Miarabantsika rehetrarehetra indray fa miaraka amintsika indray manolotra n'ity vidéo ity amin'ny foko manontolo hanolorako anareo ny zavatra rehetrarehetra izay horesahantsika ato anatin'ity vidéo mahakasika ny broderie indray izany hoe ny Jardin de Gaelle ho an'ireo izay hoe izao vao manaraka dia miresaka bebe kokoa mahakasika ny mode ny style de vie vintage fa indrindra ihany koa ny mahakasika ny broderie na ny pétakofé. Androany aloha sahantsika dia hifantoka bebe kokoa araka ny nambarako teo anatin'ny tontolon'ny broderie hoe inona indray zava-baovao ary inona ihany koa no vokatra izay azo atao ary nohaingona tamin'ny alalan'ny pétakofé. Raha nanaraka hatrany ny page Facebook ny Jardin de Gaelle moa ianao dia efa nahita satria tao anatin'ny publication efa niresaka hoe ireto indray zava-baovao horesahantsika amin'ny vidéo manaraka dia tsy inona izany fa ilay tote bag izay poketra moa izany poketra vita amin'ny lamba soga no lamba misafidiana satria isika manao pétakofé dia tena tsara dia tsara tokoa hoe ny lamba soga koa andreo izay manontany mandefa MP amiko hoe inona no lamba tena tsara anaovana an'izay pétakofé izay dia marobe ny ankamaroan'ny lamba moa izany dia azo atao hoe azo anaovana pétakofé avokoa fa ny tena mety ohatra vao manao sy indrindrandrindra fa nyity tote bag izay resahantsika ity dia ny lamba soga no tena mety amin'ny toerana misy azy eny amin'ny mpivaritamba rehetrarehetra eny matetika misy avokoa fa indrindraindrindra eny amin'ny pavillon analakely na le mivarotra karana le mivarotra lamba ireny dia ao anatin'ireny ihany koa misy karazana lamba soga be dia be tsy lafo aloha raha ny vidiny metatra na 60 metatra ary ianao dia mahavita zavatra be dia be mahavita ho party ianao mety efa vitana tote bag anankiray ihany koa izay raha ny ireo izay nanontany hoe inona ny kofé ampiasaiko hatreto aloha dia DMC ny hitako hoe tsara indrindra satria rehefa vita ny zavatra ataonao izany mora aloha manjaitra aminy tsy misy amin'ny kofé mifaringodringotro ireny moa ihany koa rehefa vita tanteraka ny zaitra hitanao mangirangirana tsara tarery ny voninkazo ny zavatra zairinao ny pétakofé ataonao amin'ny alalan'izay kofé DMC izay ka izay indrindra no nampiasaina tamin'ireto tote bag ireto nanamboarana azy sy izao haingohaingo izao ka izao ireto vokatra ireto aloha reto asa tanana izay hitantsika reto dia tsy ny Jardin de Gaelle mihitsy aloha nanao azy fa kompatarana ho an'ny irialy kompatarana ho an'zareo amin'ny page Facebook irialy ao no hitantsika ireto karazana poketra vita amin'ny lamba ireto tena tendance tokoa izy itony amin'izao fotoana izao azo entina na ohatra hoe entinao mandeha dia entinao hiantsenana ohatra hoe fidanana mofo maraina na entinao miasa koa ary nefa tsy maninona entina mianatra tsy maninona ihany koa satria tsara dia tsara tokoa ny endriny ankoatran'izay mazaka zavatra be dia be ilay izy ary ohatra hoe tendance fa nisan'ny mahafinaritra sy mahavelom-bolo amin'izy ity dia ireo voninkazo izay hitantsika eo aminy izy ireo moa izany dia raha ohatra ka te hita karazany amin'izay sarina voninkazo izay ianao dia ny tena tsara dia mitsidika ny page Facebook-ny irialy no anaran'ilay page eo anatin'ny Facebook ao dia ao no hitanao karazana tote bag no ihany koa ianao afaka mikomandy izany hoe azo personnalisena izany izy tony afaka miteny na atao soratra anarako na ihany koa ny atao an'izao le sary dia afaka manatotosan'ny fangatantsika tsara izareo amin'ny page irialy moa mirary dia mirary ihany koa ny vidin'izy itony izany hoe mangataka sy manasanao izany mitsidika ny page raha toa ka te hanana tote bag misy broderie ianao tsara tarehy dia tsara tarehy no mihaja tokoa amin'ohatran'izao hitantsika izao moa izany sombitsombony andra satria efa maro dia maro ny asa tanana vitan'ny irialy izay averiko hatrany hoe anasako ianao ny fomba ny tsidika ny page sy amatsy hividy na commande izay tianao ao anatin'izay page
izay. Zay ary mahakasika ny irialy nahitantsika n'ilay tote bag teo fa ndao indray isika hiditra amin'ny mbola petakofehy ihany resaka mbola broderie ihany no ataontsika fa fianarana indray miandry ianareo indrindrandrindra ho an'ireo izay te hianatra sy te hanao petakofehy fa niandry mihitsy hoe inona indray no cours manaraka inona indray no point ianarantsika manaraka dia androany isika hifantoka bebe kokoa amin'ny antsoina hoe point de noeud zay no ianarantsika ny point de noeud dia be dia be ny zavatra azo atao aminy anjazany indrindra ity ato anatin'ny video ity anasako anareo ny anaraka an'izay ary indrindra fa ny ampiatra sy hianatra ary anao izay rehetra atao ato anatin'ity video ity taoatra. Ka voalohany indrindra ary aloha ny ataontsika dia ny manoritra izany hoe soritana tsara tsy pihana tsara mba hifanintsy ny soratra izay atao satria asiantsika soratra izany eto ambonin'ity lamba ity. Rehefesina tsara hitovy ny elanelana ambany sy ny ambony dia avy eo iny tsy pihana dia zaraina efatra ny soratra soratana moa dia hop na ihany koa hoe fanantenana amin'ny teny gasy fa amin'ny teny anglisy izy dia hop dia izay no soratantsika eto. Zaraina efatra izany io ny halavany izay nosoratantsika teo iny asiana an'izay litera izay tenenina teo izay. Rehefa vita ny soratra sy ny sary dia ndao amin'izay ary isika nomboka anjaitra anao an'ilay point de noeud. Ny fanaovana azy moa izany dia ahodina indroa amin'ny fanjaitra ny kofehy dia atroboka amin'ny lamba dia tazomina tsara ny kofehy mba tsy ho goragory dia avy eo sontomina ny fanjaitra. Ohatran'izay hatrany fa isika no misafidy dia arakaraka ny angezan'ilay point de noeud ilayntsika. Raha ohatra ka hoe ilay mpivoanina voninkazo ireny nanaovana azy ka mila atao kelikely na indray mandeha manodina fotsiny ary ilay kofehy dia efa mety na ihany koa azo atao hoe raha toa ka vahany enina izany ny kofehy amin'ilay fanaovana petakofehy iny dia zaraintsika roa iny dia lasa fil anankitelo fotsiny ohatra ny ampiasaintsika dia amin'izay manifinify sy kelikely kokoa izany ilay point de noeud. Amin'izay fotoan'izay antsika ihany ny safidy izay hitantsika mety amin'izay zaitra ataontsika. Fa ity point de noeud ity tamin'ity indray mitoraka ity izy dia nampiasaiko hanaovana soratra fa raha ny tena fanaovana azy ity dia ilay fanaovantsika ilay ampivoanina voninkazo amina voninkazo izany tena fampiasa azy fa fomba fampiasa azy hafa indray ity nataontsika androany ity. Mila fahasotonana ny manao azy indrindra raha soratra tahaka izao satria tena mila fotoana ela be ary tena mila kofehy lavalava mihitsy vao navita ity soratra ity satria point de noeud daholo no natao fa tsy nisy zavatra hafa mihitsy. Vita izay dia izao ny fivoakan'ilay hopartantsika misy soratra hoe hop izay azo atao haingona birao moa izy io na ihany koa ataontsika décoration murale amin'izay fotoan'izay izy antona amin'ny rindrina na asiana tongony dia apetraka amin'ny latabatra tahaka izao.
dia izay indray ny tuto vidéo fampianarana petako fe antsika tamin'ity an'ity entanina foana ianareo anaraka ny chaîne YouTube dia tsy inona fa ny Coupe Digital sy ny page Instagram sy ny ao amin'ny Facebook Jardin de Gaelle dia misaotra anareo naraka hatramin'ny farany amin'ny manaraka indray.